Miarabantsika tsirairay avy indray tsy tia talata fa 9 volana jolay ity manona fahasoavan'ny tompo aminao ary mirary ny soanao indrindra mba tontolo andro mba mpitahiana sy ahafahantsika miray lalana amin'ny Kristy ny tontolo andro anio. Alohan'ny dirantsika mofinainan'io dia hivavaka anay tsara anjesan-danitra tolotra ianao ny dera ny laza ny antsy sy ny voninahitra sotranao izay fa mbola nomenao zavatra ho lehibe indray dia ny fahasoavanao zany rotsako ao aminay ka mbola tsy mahalany rehetra anay ankehitriny ampio izahay ahay anararoatra n'izany dia ahafahanay mitomba amin'ny fahasoavana aminao koa ny teninao izay horaisinay anio any mba ampifoanay tokoa eo amin'ny fiarahana aminao aminaran'i Jesosy amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe tara fifoazana. Nalaina Mpitoroteny toko 2:1-12 manao hoe kanefa nitodika aho nandinika ny asa rehetra nataon'ny tanako sy ny fisasarana izay nisasarako ka indreo zava-pohona sy misambo-drivotra foana izany rehetra izany fa tsy nisy nahasoa taty ambanin'ny masoandro. Amen. Nanao fanandramana mampalahelo tamin'ny zavatra tsinotsino ny Solomona ka nafara tamin'ny fametrahana ny faniriana ambony indrindra tamin'ny zavatra ny tany izany. Tsy nitsahatra nampatsiaro azy ireo altaran'Andriamanitra sampy fa fitaka ihany ny fiadan-tsaina hampanantenan'ireo andriamanitsy izy ireo. Nampahory azy andro aman'alina tamin'izay ireo fisainana mampalahelo sy manangoly azy. Tsy misy fifaliana na fiadan-tsaina ho azy tsony toa ny amaizina sy nampamohy fo azy ny ho avy. Tsy nanadino azy anefa ny tompo. Niezaka hampahalala ny mpanjaka ny vokadratsy ny fitondrantena eo amin'ny fahotana tamin'ny fananarana mafy azy izy. Niesoriny tamin'ny fiarovany ka navela hamely matetika sy handemy ny fanjakan'ny fahavalony. Hoy ny voasoratra manao hoe Jehovah nanangana fahavalo nohitra ny Solomona dia Hadady Edomita ary Andriamanitra nanangana fahavalo koa nohitra ny Solomona dia Rezona kapiten'ny olona maro izay nankala ny Israely ary nanjaka tany Siria ary Jeroboana koa mpanompon'ny Solomona mahay dia nanainga tanàna ikomy tamin'ny mpanjaka. Toy ny olona avy nosotonina tao amin'ny nofin'ny Solomona tamin'ny fanjenesana n'izany didim-pitsarana nanameloka azy mba amin'ny taranana izany ka nirongana tampoka ny feon'ny fieritreretany ary nanomboka nahatsapa ny fahadalana vitany izy. Rehefa natsiaro saina sy torovana vatana mampanahy izy dia niala tamin'ny fanangonan-drano mitretreka an'izao tontolo izao mba hanala hetaheta indray amin'ilay loharanonaina. Tsy afaka nanantena ny andositra n'ireo vokatra avy amin'ny fahotana izy na hanafaka ny sainy tamin'ny fahatsiarovana amin'ny fitondrantena ratsy nataony. Rehefa niezaka izy mba hitaona ny hafa tsy hanaraka ny fahadalany. Niaiky tamin'ny fanetretena ny fahadisoany tamin'ny lasa izy ary nampitandrina ny namany mba tsy ho very tsy azo mpanafahana noho ny ohatra ratsy nomena azy ireo. Izay mibebaka marina dia tsy manadino ny fiainany tamin'ny lasa raha vatany vao mahazo famelana ny fahadisoany. Matsiaro ireo notao amin'ny fitondrantena ratsy nataony tamin'ny faharatsiana izy ka miezaka amin'ny fomba rehetra azo atao mba hamerina azy ireny indray amin'ny lala mahitsy. Arakaraka ny famirapiratry ny fahazavana ny raisiny no ampatanjaka ny faniriany tahaka ny namany ao amin'ny lala marina. Dia izany tokoa no ireny tompoany koa ataontsika tsirairay avy mba ohatra amin'ny fiainantsika ny fiainan'ny Solomona ny raha dia nanao ratsy teo mason'i Jehovah izy dia natsapa amin'ny fahadisoany. Niaika ny fahotana nataony ary nampitanjona ihany koa ny namany mba tsy ho very tsy azo mpanafahana noho ny ohatra ratsy izay nomeny azy izy ireo. Matetika isika vao maika mana-maritena fa tsy mibebaka ary tsy mahatsapa diso. Aoka aniza ny toetra nanan'i Solomona izany ho ananantsika tsirairay avy ahafahantsika mihoatra sy indrindra manantona an'i Jesosy. Izy dia Andriamanitra mpamela helina tokoa, mahafantatra ny zavatra ny zava-misy rehetra indrindra ny toe-pontsika fa faniriany dia ho tahaka ny Solomona isika. Amen.
Dia Andriamanitra tsara indrisiny danitro misaotra anao izay eny amin'izany teninao izany. Angataka aminao Tompo ny mba hamelanao ny fahatsoana sy ny heloka rehetra. Ampio izahay mba hahatsapa ny fahatsoana tahaka ny Solomona. Aoka hiasa ao anatinay ny fanahinao masina mba hahafahanay manana fanatretena ny amin'ny fahatsoana tamin'ny lasa, ary ihany koa mampitanjara an'ireo namanay mba tsy ho very tsy azo mpanafana noho ny ohatra ratsy izay nomenay azy ireo izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Sapiaro